Nahitam-bokatra kosa ny opération coup d'arrêt faharoa izay notanterahana tany amin'ny distrikan'Amboasary Atsimo hoy ny solombavambahoaka any an-toerana. Nihena ny tsy fandriampahalemana saingy mbola misy ny ezaka tokony atao any amin'izany faritra izany, dia ny ezaka amin'ny tokony hananan'ireo mponina any an-toerana asa fivelomana. Ny fandriampahalemana zao agny amin'ny distrikan'Amboasary Atsimo no tiako hotenenina aminareo, dia efa milamindamina satria nisy an'iregny dahalo be dia be nifona, zany hoe niverin-dalana zany e, niverin-dalana hiverina ao amin'ny fiarahamonina indray mandeha, satria regny olona regny dia olona efa very nandritra ny fotoana maro, tsy manana kara-panondro regny, tsy isan'ny mpifidy regny, tsy manana kopia regny olona regny, kanefa rehefa nisy zany fifandresen-dahatra teo mpitandro filaminana sy tamin'ny tegnanay sy tamin'ireo dahalo, dia tapa-kevitra ry zareo fa tsy mety tokoa le manao dahalo fa aleo miverina amin'ny fiarahamonina, satria tsisy tombotsoa regny hitanareo regny, tsisy tombotsoa na de ray aza azon'ireny olona regny, fa maty daholo ny ray aman-dreny na maty daholo ny vady aman-janany na izy rery ny siseo. Rehefa maty koa tsy azo hoe alevina ohatran'ny olona rehetra azo alevina fa dia angalangalarina rehefa alevina, dia izay zany nahatonga an'ireo hoe aleo zahay hiverina amin'ny fiarahamonina indray mandeha, dia zahay ro hitsangana hiandry an'ity tanànanay ity. Milamindamina zany zao le 16 communes. Ny aty an-tampon-tanànan'i Amboasary Atsimo zao no mbola tsy milamina satria dia mbola misy mpanao hala-botry manakatsakana ny camion izay mitondra entana amin'igny RM13 igny. Isaoran'Andriamanitra koa moa zany ary isaorana manokana fitondram-panjakana tarihin'i Hery Rajaonarimampianina satria dia tena hita tokoa fa nahomby ny coup d'arrêt 2. Misaotra indrindra indrindra koa ny commande ny gendarmerie ny Fort Dauphin, ny faritra Anosy zany, fa tena nanao ny ainy tsy ho zavatra nahatonga anay amin'izao dingana tena mahafa-po zao zany. Ny zavatra angatahanay zany zao dia tokony hojerena zavatra ireo olona reo hataony hioccuper-na azy, fa lasa ohatran'ny mihenahena fotsiny indray, tsisy zavatra ataony, ny orana agny tsy latsaka, tsy afaka mamboly izy, tsisy fidiram-bola mihitsy zany reo, fa tokony hoe mba hisy an'iregny asa tagnamaro regny zany agny, na fotodrafitrasa le maharitra hoe mba hijerena an'iregny le hoe usine fanamboarana siramamy, fanamboarana lafarina, satria mamokatra mangahazo ny agny, hijerena an'iregny le inona moa ty le hoe fanamboarana toaka, satria misy an'izay koa agny Antsonjombe, efa hitako misy an'izay, satria be dia be io fary io zany ao amin'ny distrikan'i Amboasary.